Misaotra anao Jeso malala ô, Tratry izao fotoana mamy izao, Hianaranay an-tongotrao, Izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, Izahay hihaino tsara anao, Ka ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy aminao, Hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ity anio ity. Miarahaba anao ihany koa ary mirary ny soa ny isan-tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao mba hitombo fitahiana, hitombo fahalalana amin'ny fanarahana an'Andriamanitra ny anao. No handehanantsika any amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Jehovah Andriamanitray o, atolotray Anao ny dera, ny laza sy ny haja sy ny voninahitra. Avy Aminao ny fiainanay, avy Aminao na ny fotoana izay anananay ankehitriny, ary misaotra ny Fanahinao Masina izay mitaona anay handinika ny Teninao. Aoka anie ho vatofantsiky ny fiainanay izany ka hahatonga anay hanam-pahalalana sy hanam-pahendrena ary hanam-panantenana. Tononina sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny lesonatsika androany dia manao hoe ny fihetsiky ny olona eo anatrehan'ilay mpanome fiainana. Nampisaritsaina ny olona ny fahagagana tena manaitra izay soritsoritsan'i Jaona toko faha-11 izay naneho an'i Jesosy ho ilay mpanome fiainana. Maro tamin'ireo Jiosy niaraka tamin'i Maria no nino, mety ho fianakaviana akaiky izy ireo ka nifaly noho ny nahaveloman'i Lazarosy indray. Nisy ireo faly sy nanamafy ny finoany noho ilay famantarana, fa ny sasany kosa vao mainka nankany amin'ny Fariseo nitatitra ny zava-nitranga. Vao mainka moa dia nampikaon-doha ny Synedriona momba an'izay hatao ho an'i Jesosy ny tatitra nataon'izy ireo. Tsy nampiorina ny finoan'ity vondron'olona ity ny fihetsik'i Jesosy fa niteraka tebiteby tao anatiny. Matetika Ireo izay manohitra an'i Kristy no tsy te ho resy lahatra amin'ny famantarana hafa intsony. Tsy porofo hafa no ilainy fa fo vaovao. Nanjaka ny savorovoro tao amin'ilay adihevitry ny Synedriona. Samy hafa tanteraka ny hevitry ny mpitondra fivavahana sy ny vahoaka momba an'i Jesosy. Nitebiteby ireo manana fahefana sy toerana ambony andao hino azy avokoa ny olona Dia ho rava ny fonenany sy ny fireneny sy ny voninahitra ananany. I Kaiafa izay mpisorona be tamin'izany andro izany dia nanao fanamarihana manaitra mihitsy manao hoe, Hisy àry ho anareo raha ny lehilahy anankiray no ho faty hamonjy ny firenena. Avy hatrany dia hazavain'i Jaona ny tenin'i Kaiafa fa Tsy nahalala akory ny lanjan'ny tenin'ity farany. Ambaran'i Jaona mazava fa ny fahafatesan'i Jesosy sy ny fitsanganany amin'ny maty dia fomba entin'Andriamanitra manongana ny zanany rehetra manerana maneran-tany ho antoko anankiray ihany. Ho avy eo dia tapaka tao anatin'ny filan-kevitra fa hosamborin'i Jesosy, tsy mba hotsaraina fa hovonoina ho faty. Nankany amin'ny faritra iray mitokana sy be tendrombohitra tany avaratra atsinanan'i Jerosalema Jesosy. Tsy nandeha an-karihary tao Jodia intsony izy. Tsy nidika anefa izany fa mandositra izy. Nanambara kosa izany fa izy ihany no manam-pahefana amin'ny ainy, mihazakazaka ny fahatomoran'ny fotoana. Mamirapiratra ny mazava izay Manome fahafahana manararaotra ny fandraisana fahazavana bebe kokoa. Indrisy anefa fa maro no manohitra ny fahazavana, ka miala amin'ny tataovolana ho any amin'ny filentehan'ny masoandro sy ny alina izay mikitroka. Misy ireo nino Fa ho an'ny sasany kosa io fahagagana mamerina ny ainy io dia nanesika azy hanapa-kevitra hamono an'i Jesosy. Aiza ho aiza kosa anefa no misy anao? Ao anatin'ilay mino ary tena matoky tokoa fa Jesosy ilay Zanak'Andriamanitra velona sa ao anatin'ilay na dia mahita aza dia mikiribiby tsy te handray azy satria fantany sady itiaviny loatra ny fahefana izay ananany eto an-tany. Iriko ianao mba hanana safidy tsara ary tsy safidy fotsiny fa fanapahan-kevitra sy dingana ho raisinao isan'andro. Amen. Rainay tsara indrindra an-danitra o, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Ampio izahay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina hanana fanapahan-kevitra tsara kokoa ary sokafy ny masom-panahinay hahibanjina ny fahazavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.